Aza mitsara, mba tsy hotsaraina ianareo. Fa araka ny fitsarana ataonareo no hitsarana anareo, ary araka ny ohatra ataonareo no hanoharana ho anareo. Ary nahoana ianao no mijery ny sombin-kazo eo amin'ny mason'ny rahalahinao, fa ny andry eo amin'ny masonao dia tsy mba tsaroanao? Ary ahoana no hilazanao amin'ny rahalahinao hoe, Aoka aho hanaisotra ny sombin-kazo eo amin'ny masonao, nefa indro ny andry eo amin'ny masonao? Ry mpihatsaravelatsihy, esory aloha ny andry eo amin'ny masonao, ary amin'izay vao ho hitanao tsara ny hanesoranao ny sombin-kazo eo amin'ny mason'ny rahalahinao. Aza omena ny alika izay masina, ary aza atsipy eo anoloan'ny kisoa ny vatosoanareo, fandrao hanitsaka azy izy, ka hifototra ka hamiravira anareo. Mangataha, dia homena ianareo. Mitadiava, dia hahita ianareo. Dondony, dia ho vohaina ianareo. Fa izay rehetra mangataka no mahazo, ary izay mitady no mahita, ary izay mandondona no ho vohaina. Ary iza moa aminareo raha angatahan'ny zanany mofo no hanome azy vato? Ary raha angatahany hazandrano no hanome azy menarana? Koa raha ianareo, na dia ratsy aza, mahalala hanome zava-tsoa ho an'ny zanakareo, tsy mainka va ny Rainareo izay any an-danitra no hanome zava-tsoa ho an'izay mangataka aminy? Koa amin'izany, na inona na inona tianareo hataon'ny olona aminareo, dia mba ataovy aminy kosa tahaka izany, fa izany no lalàna sy mpaminany. Midira amin'ny vavahady ety ianareo, fa lehibe ny vavahady, ary malalaka ny lalana izay mankany amin'ny fahaverezana, ka maro ny miditra any. Fa ety ny vavahady, ary tery ny lalana izay mankany amin'ny fiainana, ka vitsy ny mahita azy. Mitandrema ianareo, fandrao ho voafitaky ny mpaminany sandoka, izay mankao aminareo amin'ny fitafian'ny ondry, fa ao anatiny dia ambodia mitoha izy. Ny voany no hahafantaranareo azy. Manoto voaloboka amin'ny tsilo va ny olona, na aviavy amin'ny songosongo? Dia toy izany ny hazo tsara rehetra dia mamoa voa tsara, fa ny hazo ratsy rehetra dia mamoa voa ratsy. Ny hazo tsara tsy mety mamoa voa ratsy, ary ny hazo ratsy tsy mety mamoa voa tsara. Ny hazo rehetra izay tsy mamoa voa tsara dia hokapaina ka hatsipy any anaty afo. Ka dia ny voany no hahafantaranareo azy. Tsy izay rehetra manao amiko hoe, Tompoko, Tompoko, no hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra, fa izay manao ny sitrapon'ny Raiko izay any an-danitra. Maro no hanao amiko amin'izany andro izany hoe, Tompoko, Tompoko, tsy efa naminany tamin'ny anaranao va izahay? Ary tsy efa namoaka demonia tamin'ny anaranao va izahay? Ary tsy efa nanao asa lehibe maro tamin'ny anaranao va izahay? Ary dia hambarako aminy marimarina hoe, Tsy mba fantatro akory ianareo hatrizay hatrizay, mialà amiko ianareo mpanao meloka. Koa amin'izany, na zovy na zovy no mandre izany teniko izany, ka mankatò azy, dia hoharina amin'ny lehilahy manan-tsaina izy, izay nanorina ny tranony teo ambonin'ny vatolampy. Ary latsaka ny ranonorana, ka nisy riaka be, sady nifofofofo ny rivotra, ka namely izany trano izany, nefa tsy nianjera izy satria efa naorina teo ambonin'ny vatolampy. Fa izay rehetra mandre izany teniko izany nefa tsy mankatò azy, dia hoharina amin'ny lehilahy adala izay nanorina ny tranony teo ambonin'ny fasika. Ary latsaka ny ranonorana, dia nisy riaka be. sady nifofofofo ny rivotra ka namely izany trano izany, dia nianjera izy, ka loza ny fianjerany. Ary nony efa vitan'i Jesosy izany teny izany, dia talanjona ny vahoaka noho ny fampianarany, satria nampianatra azy toy izay manana fahefana izy, fa tsy tahaka ny mpanora-dalàna teo aminy. Voninahitro anao ry ilay zanak'ondry, resinao, resinao lay fahafatesana. Hitan'ny fahavalo ilay herinao, ary ny fasana koa nankatoanao. Voninahi-dehibe ho anao Tompo Jeso, fahafatesana sy helo resinao, resinao. Toa an'i Kristy izay nolavina, mipetraka an-danitra am-piandrianana. Ny fiangonana tsy takatr'izao tontolo izao, hitafy tsy ho ela ilay hatsarana. Voninahi-dehibe ho anao Tompo Jeso, fahafatesana sy helo resinao, resinao. Hoy ianao ry Jesosy hiverina ianao, eny hiseho tsy ho ela mba hakana, ka hampiditra anay ao amin'ny voninahitra, Mpandresy sy Mpanjaka, hira fandresena.